Tafahaona amintsika tsirairay avy indray ary amin'izao takariva izao. Faly tafaraka aminao ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity hatrany. Ao anatin'izay mety ho toetry ny andro izay, raha ny 3 andro manaraka indray aloha no fintinina fohy, dia mbola hibahan-toerana hatrany ny tsokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana, izany hoe mbola hita taratra izany ny volon'andro ririnina amin'ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny. Raha toa ka misy tsy maro toerana ihany ny atmosfera aty andrefan'ny nosy aty, izany hoe mety hisy izany orana tandrifin-drahona amin'iny andrefana sy avaratra andrefan'ny nosy iny. Any amin'ny tapany atsimo izany no tena ho maina tanteraka raha ny 3 andro manaraka. Mahakasika an'izay ary, ho an'ny rahampitso maraina zao, dia misy ny orana malefaka any Sava sy ny Analanjirofo sy Atsinanana ary Vatovavy. Misy erikerika andro aty amin'ny Alaotra Mangoro aty, manjombonjombona sy mandrahona ny andro aty amin'ny ilany Asan'ny Analamanga sy Vakinakaratra, ary mety hisy ny erika kely any vao maraina. Ankoatran'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitovitovy amin'izay ihany, satria dia mbola mitoetra ny orana malefaka izay somary miatoato aty amin'ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany. Mbola manjombona hatrany ny andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny Alaotra Mangoro, ary mety hisy erikerik'andro hatrany izany. Toraka izany ihany koa ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinakaratra iny dia mandrahondrahona sy manjombonjombona ny andro, ary mety hisy erikerika koa ny takariva. Aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefana kosa dia misy ny orana tandrifin-drahona amin'iny Sofia sy Boeny sy aty amin'ny atitan'ny Melaky mahazo ny Miandrivazo iny. Ankoatra izay kosa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny ampitso zoma dia manodidina ny 26 ka 20 Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe amin'ny tapany avaratry ny afovoan-tany amin'iny Analamanga iny izany no voakasikin'izay volon'andro ririnina izay, somary nilatsaka kely ny ambony indrindra, manodidina ny 31 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 38 eo eo ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra araka izany dia 39 degré Celsius ny aty amin'ny manodidina ny Maintirano aty, 38 Morondava sy Toliara, 36 aty amin'ny Maevatanàna, 37 kosa Antsohihy. Toy ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy kosa indray dia saika mbola hita taratra ny tontolo andro mitsoka ny alizay manome ny andro izay somary mandrahondrahona hatrany, manjombonjombona amin'iny elanasahana afovoan-tany iny ny orana malefaka aty atsinanana, ary misy tandrifin-drahona kosa aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy afovoany andrefana aty ny tolakandro. Mandrahondrahona ny atitaniny atsimo andrefana any, ankoatr'izay fandimbiny ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana voavinavina mahakasika ny sabotsy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, ary 29 ka hatramin'ny 31 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Mafana indrindra moa dia 39 degré hatrany aty amin'ny Antsohihy, raha toa ka 38 aty amin'ny Maintirano iny. Mahakasika ny toetry ny andro, ny alahady kosa indray no amaranantsika izay, dia mbola hita taratra ny orana malefaka aty amin'ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany iny, torak'izany koa aty amin'ny Alaotra Mangoro. Mandrahona ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny takariva no mety hisy erikerika kely na hoe orana malefaka kely. Aty amin'ny andrefana kosa dia aty amin'ny ilany andrefan'ny Boeny sy Betsiboka mahazo ny atitan'ny Melaky sy Menabe iny ka hatraty amin'ny tapany avaratra atsimo andrefana, ahiana ny hisian'ny tandrifin-drahona kely. Ny ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny mba maripana voavinavina ho an'ny alahady dia ahitana fiakarany amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 degré Celsius, 31 ka hatramin'ny 34 aty atsinanana aty, ary toa ka 33 ka hatramin'ny 37 any andrefan'ny nosy any. Mafana indrindra dia 39 degré Celsius hatrany aloha aty amin'ny Antsohihy aty sy aty amin'ny manodidina ny Beroroha aty. 37 kosa any Morondava any, raha toa ka 36 Maevatanàna sy Maintirano. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao indray ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.